Lasao XXL manolotra anao ny vavao sotro mampatanjaka vokariny orinasa star mba ho fafinareta ny fampalalam-baovao ho arahinao miaraka amin'ny lavashkeri ho finaritra ny tontolo andrinao VTI manolotra anao ny fampalalam-baovao La 4G Batelma vous présente ny vavao Labelcom, Labelcom, la référence en impression numérique, manolotra anao ny vavao. Labelcom, la référence en impression numérique. Blue Line TV safidy tsara indrindra manolotra anao Ny fampalalam-baovao. Professionnels du bâtiment ou particuliers, pour vos articles de bricolage et de construction, choisissez Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Pour votre sécurité et votre confort, de nouveaux services, de nouvelles couleurs, de nouvelles stations. Jovena, source d'énergie. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Tsy marina ny filazana fa nanome alalana amin'ireo mpanao fihetsiketsehana eny amin'ny kianjan'ny 13 Mai ny ministry ny fiarovam-pirenena. Ny premier ministre lehibe ny gouvernemanta sy ny organe mixte de conception ihany no manana fahefana amin'izany araka ny lalam-panorenana malagasy. Fa tiantoka ho an'ny mpivarotra fitarainana sy fanelingelenina ho an'ny olon-tsotra. Izay ny vokatry ny hetsika tarehany ireo mpiaradia amin'ny candidat Marc Ravalomanana eny amin'ny parvis Analakely. Mbola tsy nahitana fandraisana ndraikitra ny mahakasika ny fanorenana tsy ara-dalàna eto Antananarivo renivohitra. Tsy mahatapakahitra ny fandraisana fepetra eny fotony ny boriboritany raha ny fanazavana azo. Fandroana ankilano nasetry ny teo anivon'ny commune ny mpanao gazety. Mangina tsy toy ny mahazatra ny tsena teony Mahamasina androany. Noho ny toedrara politika misy eto amin'ny tany sy ny firenena sy ny tsy fampin'ny fahefa-mividin'ny olona no anton'izany raha ny fanadidina natao. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena taorian'ny fandraisan'ny filoha breziliana vaovao andraikitra amin'ny maha-filoha-pirenena azy ny fahamarinana sy ny lafin'ny diplomasia ny dingana voalohany ho an'ny gouvernemanta Bolsonaro. Ny adidin'ireo avy hatrany. Finaritra tompoko lasy sy tompoko avy fotoana vaovao eto amin'ny Kultivika manasanao ary anaraka izany hatramin'ny farany any botsika ny vaovao dia tsy marina akory ny filazana fa nanome alalana ireo mpanao fihetsiketsehana eny amin'ny kianjan'ny 13 Mai ny ministry ny fiarovam-pirenena ny premier ministre lehibe ny gouvernemanta sy ny organe mixte de conception ihany no manana fahefana amin'izany araka ny lalam-panorenana malagasy ka eto Andriatsilavo. Tsy marina akory ny feo Eletsy Seroa sy ny filazana fa nanome alalana ny mpanao fihetsiketsehana ny ministry ny fiarovam-pirenena. Fomba fiady ho entina milaza sy mampaherin'ny mpomba azy ireo fotsiny ihany izany. Hitafika malagasy izay tsy hivina fa tsy afaka mandray fanapa-kevitra momba izany. Niezaka ny antony teo anivon'ny ministera ny fiarovam-pirenena ny mpanao gazety nangataka fanazavana androany saingy mbola tsy nahazo valiny, tsy nahazo fotoana ahafahana miona. Na izany azy, nitondra fanazavana ny préfet de police ary nanamafy fa ny OMC na ny organe mixte de conception nandray ny fanapa-kevitra. Ino moa zany eto zany manazava fotsiny nisy gazety anankiray nyteny hoe le préfet interdit l'armée autorise fa matoa iny zany nisy levé ohatran'iny dia avaty amin'ny OMC. Raha ny OMC zany namoaka dinika acte contraire n'iny tsy maintsy ny OMC ihany. Zay zany no izy. Ka iny zany marina fa interdit le izy fa tamin'io fotoana iny ao Analakely zany mbola teo daholo le tamponneuse le kilalao rehetrarehetra ny stand rehetrarehetra ary ny rehetrarehetra zany tena tranquille fotsiny zao lalao ohatra ny hanao fety ny fin d'année dia rehefa nijerena dia tsy mety ny anakorotanana an'ity fa aleo ny
vahoaka ila anao fety farantaona ara-dalàna milamina da andreo kalma de avy alao zareo hiditra eo de alao miala zany a zay ny décision am'zay zany ino zany navelanteny reo fanehoan-kevitra mazava-be fa nefa samy nahititsika fa incitation à la haine nabetsaka tao kabary tao ny fanaratsiana ny institution ny PM sy ny ACC dikan'izay zany ny manifestation ao le zany tena menacer ny ordre public e. Araka ny voasoratra amin'ny alam-panorenana ao amin'ny andininy fa 5/20 andalana fahasivy ny Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta no miantoka ny filaminana sy ny fitoniana eto amin'ny firenena ao anatin'ny fitandrovana ny firaisan-kina nasionaly. Azony atao ahafahana manatratra izany ny mampiasa ny tafika sy ny pôlisy, izany hoe ny filaminam-bahoaka sy ny fiarovam-pirenena. Ankoatra ny Prime Ministre, afaka manome baiko ihany koa ny OMC na ny organe mixte de conception izay efa nahazo lalana avy amin'ny Prime Ministre. Ny OMC amin'ny ankapobeny no mametraka ny paikady rehetra ahafahana mametraka sy mitandro ny filaminam-bahoaka na ho an'ny firenena iray manontolo na ho an'ny faritra na ho an'ny distrika. Raha ny zava-misy amin'izao fotoana, mezaka mitady ny fomba rehetra ambolena korontana sy krizy vaovao eto amin'ny firenena ireo tsy manaiky ny mivoaka-pifidianana izay efa nekeny rehetra sy ny fianakaviam-be iraisan'ny pirenena. Na eo aza nefa izany rehetra izany, fitoniana sy filaminana no ilain'ny vahoaka. Mangetaheta filoha vaovao, afaka manala amin'izao fantana lalina izao ny vahoaka malagasy. Antaonany maro no efa niandrasana izany, ary lesona maro no azo tsoahana tamin'ireny korontana sy savorovoro nisy teto amintsika hatrizay ireny. Fa mampametra-panontaniana ny maro ny zava-nitranga androany tamin'ny fanesorana ireo mpitandro ny filaminana teny amin'ny kianjan'ny 13 Mey izano namem-baiko. Misy ministra HVM mihefitena mbola ankoatra ny faritra Ioromeve ankehitriny ka misalovana ny anjara ndraikitry ny sasany mihefitena ho tsy maty manoto ka masahy miandany kandida iray. Fa ny mpitazana no tonga maro teny Analakely tamin'ity androany ity no ireo mpanao fihetsiketsehana tsy nasariky olona ny hetsika na dia navela anao hetsika ankalalahana aza ireo mpiaradia amin'ny kandida Marc Ravalomanana. Ionina Saina sy Andrina Tenena. Niatrana ny mpitandro ny filaminana nanodidina ny parvy Analakely nanomboka ny maraina teo. Niaro ny fananam-bahoaka isoroana ny fanimbana sy ny fioara-pefy tony nataon'ny mpanao fihetsiketsehana mpiaradia tamin'ny kandida laharana 520 Ravalomanana Marc Omaly. Mazava ny antom-pisian'ny mpitandro ny filaminana, iaro ny fananana iombonana sy anakana ny hetsika izay tsy nahazoana alalana. Tamin'ny 1/20 ora, nanomboka ny orakoraka sy ny fiantsina ny mpitandro ny filaminana nataon'ireo mpanao fihetsiketsehana. Ireo mpitandro ny filaminana ankilan'izay nijanona tamin'ny baiko voarain'izy ireo, miaro ny parvy Analakely. Hatramin'ny 1/20 ora sy sasany, mazava ny baiko azo ny mpitandro ny filaminana, tsy nisy fahazoan-dalana nomena ireo mpanao fihetsiketsehana, tsy misy mahazo miditra ny parvy. Aloha zany mbola tsy namaky gazety hatramin'ny maraina satria PDP loatra le aza hatramin'ny maraina atao firy maraina nefa nampanao rassemblement le fanambarana gazety zay mbola tsy hitako. Fa manarakaraka an'izay réquisition avy any amin'ny préfet hatramin'ny Omaly iny le mandrara an'le tsy famorina olona atao anatin'ny parvy mbola tonga aty amiko. Fa raha misy ndray zavatra hafa taratasy hafa avy any amin'izay tompona andraikitra ara-dalàna manome baiko hoe afaka miditra neto miditra le izy satria tany-dalàntsika. Hatramin'izao zany mbola tsisy taratasy manao laza mifanohitra amin'izay zany. Tena mbola tsisy taratasy mifanohitra amin'izay aloha tonga eto am-pelatana hatreto. Zany hoe mbola voarara aloha zany. Voarara aloha izy hatreto fa raha ohatra ka misy baiko milatsaka avy any amin'ny chauffeur arasika na ohatra koa hoe misy taratasy avy any amin'izay tompona andraikitra ara-dalàna hoe manambara fa azo diana eto dia mahazo miditra. Tamin'ny 12 ora sy 15 minitra, nahazo baiko avy amin'ny lehibe ny mpitandro ny filaminana hiala ny toerana ary amela malalaka ireo mpanao fihetsiketsehana. Tompona andraikitra amin'ny mety ho fioaram-pefy ny mpitarika ny hetsika. Anao mission hafa zay. Ianareo mamoro olona eto. Toka ka fatarareo mbola tsisy autorisation napetraka reo any. Mazava zay sa tsy mazava? Fina.
dia zao ilay izy tompona andraikitra feno zay zavatra mety trangy eto anareo raha misy fiarapefy ohatran'le omaly iny tena fiarapefy amin'ny teny baiko mihitsy omaly nisy fiarapefy teo tsy avy nareo no namorolana ka ty tsy te hita zavatra ohatran'ireny fa fananapokon'olona io bien public io niza manimba azy dia miditra tsehatra izahay taorian'izay niditra ireo mpanao fihetsiketsehana raha ny zava-nisy ireo mpitazana tety ivelany no maro no ireo mpanao fihetsiketsehana nanambarany mbola anohy ny fidinana eny amin'ny parvy Analakely ireo mpitarika ity fihetsiketsehana ity fahafaty antoka ho an'ny mpivarotra fitatainana sy fanelangelelana ho an'ny olotsotra izay ny vokatry ny hetsika tarihan'ireo mpiaradia amin'ny kandida Ravalomanana eny amin'ny parvy Analakely fanadina tsy mitsahamiakatra ny vidim-piainana samy mitady ny fomba amelomany ankohonany ny ray aman-dreny toa ny fivarotana raha ny zava-misy ety Analakely sy ny manodidina nefa hatramin'ny roratolakandro tsy mahalafo ireo mpivarotra eo ihany koa ireo manararoatra ny vanim-potoana ny fialan-tsasatra mitondra ireo kilalao isan-karazany entina ampialana volin'ny ankizy saingy faty antoka no hitan'ireo mpampilalao zay zao avy any Ambohidrapeto mitondra nito manez ito transport nity tsy latsaka 2 million niofa ny zavatra eto 5 million mandra-patapitra ny fety nefa n'izao zao rareo manao ny zavatra ataon'io tsy misy zavatra vanana satria ny olona hainareo ihany ty kilalao ny olona kosa aloha tsy tondra ny zanany hivoaka ho faty aty satria ikilalao ty izy hoe dia aty efa henony hoe misy grefy dia mbola hoentiny aty ihany ny zanany na dia zaza tsy tia narany normal be zao tsisy ny karama tsisy ny inona nefa tsy maintsy enjehany izay volo zay zany manao antso afo tokony mba avela iaina pitoniana amin'izay le vahoaka fa tsy korotanina ohatr'izao foana dia lasa misavorovoro ny sain'le olona tena matsapa zany zay zao hoe faty antoka ny azo anay le faty antoka eo ihany fa le tany sy firenena mikorotana mihitsy no manahirana be zay zany zao aloha mbola tsy vaky loha hatramin'izao zao nge efa amin'ny roa tena efa amin'ny roa fa tena tsy mety aminay mihitsy nilay mba nyteny andry zareo maninona aloha raha mba mianjy mianjy ny tena normal sy tena hoe ofisialy amin'le izy zany dia zay afaka manao zay tianao ianao fa ve tsy ekena mivalim-pifidianana na ohatr' zany fa mbola tsy ofisialy ary dia efa zao ny ataonao maninona tsy olona raiky nge no mifidy anazy fa be da be no mifidy anazy ny nalany azy matoa izy zany lany eo betsaka no mifidy anazy tsy vaolana ny fidinana an-dalambe hoy ireo olom-pirenena sendranay tamin'ity androany ity leo korontana sy savorovory ny vahoaka raha ny fanazavan'izy ireo fa raha avy hatrany dia korontana no asetra izy le vahoaka efa mba mila fitoniana dia hitanao na ny ankizy ary zao ny ray aman-dreny ohatra anay zao mba te hitondra zanakay falifaly aty tsy afaka mitondra fa matahotra hoe sao dia isakoroka ny zany miantso fitoniana ny mpianatra efa hianatra amin'ny herinandro nefa tsy fantatra izay toen'izy ity tokony hiandro valiny fifidianana marina selasain'ny ACC aloha dia hiteo ny aorianan'izay matahotra ny tsy lasa avy zany le oleto sa ahoana dia zay mahatonga azy ohatrany manao zavatra io tsy ahafahany olona mikaroka ihany aloha am'izao ny ao ohatrany raha ny abesaky ny olona mety afaka mikaroka ihany ko ohatrany tsy ohatran'le talotsony le olona ohatrany efa ny vitsivitsy ohatrany vitsivitsy le olona ohatrany le talotsony zany ohatrany grefy taloha raha zay vahoaka zao tsy mahalala hoe izy na nialatra na inona tsy alatra satria ny hitany teny ambanivohitra zao ohatrany sarosarotra ihany aloha nangalatra ny dia vato raha ohatrany teny aminay efa namoaka ny daty amoahan'ny vokatra ofisialy ny fitsarana avy momba ny lalam-pandroenana fa ny talata izao amin'ny 3:00 no hafantarana izay ho filoham-pirenena hitantana ny Madagasikara mandritra ny 5 taona manaraka tokony andry am-pitoniana izany ny rehetra tsy mitombina ny filazana fa nisy ny osika avy amin'ny kandida Andrajoelina nandritra ny fifidianana fiodinana faharoa araka ny feo ahelan'ny mpanao fihetsiketsehana ankehitriny ony avy ao amin'ny kandida Larina faha-13 nanamafy hatrany izy ireo tokony hanarahana lalàna miantarandriana Manaprofo ny zava-niseho teny amin'ny kianjan'ny 13 Mei omaly fa tsy voafehin'ireo manohana ny kandida Marika Ravalomanana izay nanao fihetsiketsehana teny an-toerana ny fiara-piafin'ireo nanao hetsika omaly tamin'ny fisian'ny fahasimban-javatra teny an-toerana. Nanamafy ankilany avy amin'ny kandida Andrajoelina fa tsy mitombina ny feo mandeha mikasika ny fisian'ny osika. Lazaina fa
mpanangana nefa raha ny zavatra hita ny raharam-pirenena omaly zany a dia azo lazaina fa ao anatina fandravana tanteraka no zava-misy eto amin'ny firenena. Ny zavatra lazaina ombenombeno fa manao osika ny aty amin'ny nahitana osika ireny voka-pifidianana izay avy aty amin'ny Andrinirina Rajoelina hoentin zareo fitoriana eo anivon'ny HCC zay a. Dia izahay matompona andraikitra anay eto amin'ny fobe-toerana ny arena eto dia azo lazaina fa tsy mitombona mihitsy zany satria raha eo amin'ny 10 eo no entinao eo anivon'ny HCC izay azo lazaina hoe vitsy anisa tokoa zany zavatra zany par rapport amin'izay ataontsika hoe 500 000 d'écart. Ainao misy ambadika hafa ny hetsika ataony pomba ny kandida Marika Ravalomanana io araka ny fanazavana hatrany. Na zany io anakorotana ny sain'ny vahoaka fotsiny. Faharoa anakorotana ny ataontsika hoe ny fomba fijery iraisam-pirenena ka hitondra indray ao anatin'ny atao hoe fanjakana raha mitantana izay tsy azona ekena mihitsy zany satria mazava be ny vokatra efa navoakan'ny ny CENI amin'izao fotoana izao fa mitarika amin'ny salanisa 520 faingo 920 isan-jato ny filoha Andrinirina Rajoelina manoloana ny opinion internationale aloha zany zavatra zany dia manome opinion nationale ihany koa ary ny zavatra tsy azo ekena ihany koa zany araka ny vavolazako teo zany dia zany hoe eritreritra 2002 io efa fomba ny Andriamatoa Marika Ravalomanana foana io mikonkonina anao atao proclamation io folo zavatra nambeny toe-javatra tamin'ny 2002 ireny indray izao zavatra mitranga eto amin'ny firenena. Zava-dehibe araka izany ny fiandrasana am-pitoniana ny valim-pifidianana ofisialy avoaka ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana ity farany izay ivoaka ny fahavalo ny volana janoary izao. Fa ny talata fahavalo ny volana janoary izao amin'ny 3 ora tolakandro no amoaka ny voka-pifidianana ofisialy ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana raha ny famoaham-baovao izay navoakan'izy ireo tamin'ity androany ity. Ao anatin'ny fiandrasana izany avokoa ny vahoaka malagasy izay mitodika eny Amboda amin'izao fotoana izao ny teo anivon'ity fitsarana an-tampony ity izay efa nanambara fa mialohan'ny 6 janoary no fetim-taona farany napetraky ny lalàna amoahana izay voka-pifidianana ofisialy izay. Fa lafim-baovao hafa kosa indray dia mbola tsy nahitana fandraisana andraikitra ny mahakasika ireo fanondrenana tsy ara-dalàna izay notanterina tato anatin'ny fampahalalam-baovao. Tsy mahatapakahitra amin'ny fifandraisana sy ny fandraisana fepetra eny fotony boribory tany raha ny fanazavana azo Yves Richard. Tsisy fandraisana andraikitra mazava ny fandrenana tsy ara-dalàna notanterina teto amin'ny fampahalalam-baovao ny Kolo TV FM tamin'ny taondasa. Raha nilaza mazava ny tsy fahafahana manorina 15 metatra manamorona ny lakan-drano teo anivon'ny Apipa ny 17 Desambra lasa teo ho an'ny fandrenana etsy Ambobary any Tanimena. Tsy mahatapakahitra amin'ny fandraisana fepetra eny fotony ny boribory tany raha ny fanazavana. Efa nanantona tany ny ekipa teknika anay dia niaraka tamin'ny zareo amin'ny direction ny affaires juridiques en commune mihitsy tamin'izay dia efa misy taratasy naseho amin'izareo situation juridique. Dikan'izany lalana hafa mihitsy zany tokony fampiresahana momban'izay dia efa tsy eo amin'ny compétence anay intsony zay zany fifahany amin'ny direction ny affaires juridiques en commune. Ankoatran'io Ambobary any Tanimena mbola mitohy ihany koa ny fandrenana etsy Ambozatovo ambony. Ity farany izay efa tafiditra anatin'ireo faritra tsy azo andrenana araka ny lalàna 5 tsipika ohatra 2 mifeny fanajariana ny tany ny fahatelo ny volana Febroary taona 2012. Fandroana ny navalo ny tompony andraikitra ny fanajariana ny tanan-dehibe eo anivon'ny commune amin'ny mpanao gazety nanangom-baovao. Tena aloha tsy mametraka mihitsy androany fa manjary mamaly miteniteny foana sady eniko mihitsy ianao enregistré isan'le tetsy dala voka ianao maka audience rehefa makatry. Fanontaniana maro no napetraka ny mpanara-baovao manoloana izany. Inona no antony androana ny mpanao gazety Mananjo Ikary-Baovao
Izao sady ve dia misy ny sivana sy fanakatonam-baravarana ny mpanao gazety ny Koly TV. Inona ny marina kobonina tsy ho fantatra ny mpanara-baovao. Momba izay fanorenana tsy ara-dalàna maniry ohatra ny anana eto amin'ny tanàna Antananarivo renivohitra izay. Tonga eto amin'ny fotoanany dokavarotra isika aorian'izay nandraisintsika vahiny izay avy ao amin'ny prekaesa ankady fotsy. Ho hitantsika eo ihany koa ny olana misy ao amin'ny orinasa Kromita Malagasy rehefa avy eo ary. Arety mandoza ny kitrotro, mora mianaka sy mifindra aingana izy. Mifindra amin'ny alalan'ny lelo, pidi-drora sy fifampikasoana. Ny fanaovam-bakisiny miaro amin'ny kitrotro ihany no ahafahana misoroka ny aretina. Ento eny amin'ny tobim-pahasalamana ny zanakao. Sivoka hatramin'ny 12 volana. Atao vakisiny miaro amin'ny kitrotro, hanamafy ny hery fiarovana efa nanany. Fohany ny kitrotro, atao vakisiny ny zaza. Maimaim-pony izany. Piara-miasa, Gouvernemanta Malagasy, Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka, OMS, UNICEF, USAID, Gavi. Talina dia mirary fety sanatra ho antsika malagasy rehetra. ACWIN tanjakao zava-pisotro mampatanjaka vokarin'ny orinasa Star. Taloha rehefa hiantso mila mampiditra kody. Raha zany lafo be miantso indrindra makany amin'ny opérateur hafa ary mila laniana koa ny forfait raha zany mahanjavona taon'ny crédit. Sao za efa bip tsy misy an'izany tsony tsy mila mampiditra kody ary zato dia efa afaka miantso mihoatra ny 2 minitra ary 10 segondra miala ny crédit miantso ny tambazotra rehetra zany 7 jours sur 7 na oviana na ovina. Bip ampiasaina e. Bip mora indrindra rehefa hiantso ny tambazotra izay tianao. Alefa saïda. Professionnels du bâtiment ou particuliers, pour vos articles de bricolage et de construction, choisissez Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Waouh! C'est vraiment la fête avec Blue Line. Vous voulez la télé de Blue Line pour les fêtes? Le décodeur est à 0 AGH avec toutes les chaînes. Vous êtes déjà client Blue Line TV? Réabonnez-vous maintenant et profitez de toutes les chaînes pendant les fêtes pour seulement 40 000 AGH. Et c'est pas fini. Si vous voulez aussi la connexion 4G illimitée, Blue Line vous offre la box 4G à 0 AGH. Alors profitez-en maintenant jusqu'au 15 janvier et vivez des fêtes inoubliables avec Blue Line. La route ne sera plus jamais la même avec Jovena. Vivez de nouvelles expériences. Faites confiance à la qualité de nos carburants premium et à la sécurité de nos cartes de paiement Énergie Plus. Profitez de nos grands espaces de stationnement et de tous les services dont vous auriez besoin. Venez découvrir nos nouvelles boutiques. Faites-vous plaisir avec une pause bien méritée dans nos points chauds. Pour votre sécurité et votre confort, de nouveaux services, de nouvelles couleurs,
de nouvelles stations. Jovena, source d'énergie. Waouh! C'est vraiment la fête avec Blue Line. Vous voulez la télé de Blue Line pour les fêtes? Le décodeur est à 0 Hz avec toutes les chaînes. Vous êtes déjà client Blue Line TV? Réabonnez-vous maintenant et profitez de toutes les chaînes pendant les fêtes pour seulement 40 000 Hz. Et c'est pas fini. Si vous voulez aussi la connexion 4G illimitée, Blue Line vous offre la box 4G à 0 Hz. Alors, profitez-en maintenant jusqu'au 15 janvier et vivez des fêtes inoubliables avec Blue Line. manabahiny sampana fampahalalam-bavao amin'ity alina ity tsy zany fa Andriamatoa Radanoira Julien zay taliany prekaissan-kady fotsy miarabanao sady tratry ny taona amin'ity taona vao 20 sy 2 arivo ity. Dia miarabanao David, miarabany isa-tokantrano zany ny prekaisy eto akady fotsy mba azo sorehetra zay tediavina sy zay tsy nitediavina koa amin'ity taona 20 sy 2 arivo ity. Inona ary ny hoe fanomanana ataonareo prekaissan-kady fotsy amin'izao fotoana izao? Ny prekaissan-kady fotsy dia manomana faradoboka amin'ny NFA. Zany faradoboka zany dia manomboka amin'ny 7 janvier ka hatramin'ny 22 février ray volana sy tapany zany. Ny faradoboka atao amin'izany zany dia misy ny niveau bac dia misy ny niveau BPC. Niveau bac moa zany dia ny adjoint d'administration, contrôleur des domaines, contrôleur ny travail. Ary ny niveau BPC kosa dia ny assistant d'administration sy ny assistant des domaines. Misy anankoroa zany zay faradoboka zay manomboka amin'ny 7 janvier dia ny adjoint d'administration niveau bac, contrôleur des domaines niveau bac, contrôleur du travail niveau bac, ary ny assistant du travail sy ny assistant des domaines niveau BPC. Io fifananana io manomboka rovina moa izy io? Le izy zany zao amin'ny 27 février zany ny concours. Dia zay mahatonga ny hoe ray volana sy tapany ny 7 janvier ka hatramin'ny 22 février 2019 nanomanana azy. An'ireo zay tapa-kevitra hoe zao vao hiditra ve mety ho tara izy raha hoe zao izy vao miditra? Tsy tara mihitsy izy satria amin'izay mahafaradoboka zay sady misy fanamerenana ny famtinana no misy ihany koa efa fomba ao ataonay mba ahafitana ny cours rehetra. Marihana fa ny ampy zany ny mpampianatra zay ao amin'ny prekaisy anankitelo be zao ny mpampianatra anampy anome cours zay apisy chance bebe koa an'izay analan'izay concours amin'ny INFA zay amin'ny niveau bac sy niveau BPC. Valiny taona 20 sy 2 arivo afaka ambaranao ve ahoana ny vokatra azonareo tao amin'ny prekaissan-kady fotsy? Ny prekaissan-kady fotsiny ohatra mahazatra dia efa mamoaka major foana isaky ny presque isaky ny concours. Tamin'ity ndray mitoraka ity tamin'ny ENAM 2018 valina teo dia major anankiroa be zao zany no mivoaka tao amin'ny prekaisy. Voalohany dia ny administrateur civil concours direct io ary ny agent diplomatique concours professionnel. Reo zany no nivoaka major tao amin'ny prekaisy ary zay nanamarika indrindra ny taona ny valina teo iny. Fa aiza hoe zany mety hoe ahitana anareo dia ahoana ny fandraisana anareo amin'ny prekaissan-kady fotsy? Ny prekaissan-kady fotsy dia ao akady fotsy dia 300 metatra eo ambanin'ny Shell ary eo akaiky ny centre de santé Manampisoa, zany hoe 10 metatra ihany koa eo ambonin'ny nectare zay eo akady fotsy ihany koa. Ny telefôna zay azahoananay zany dia 033 85 788 55 033 85 788 55 na 034 50 012 05 034 50 012 05. Manomboka ty ndray ty ny taona 20 sy 2 arivo nareo manomana amin'ny hoe amin'izay fifananana zay inona zao no hoe akaiky indrindra amin'ny hoe fifananana amin'ity taona ity? Ny mety akaiky indrindra zany zao efa niresadresahana teo aloha teo zany dia ny momba ny concours-na polisy sy ny gendarme. Zay zany zao dia efa ho an'zareo zay anao an'izany anomana zany fanadinam-panjakana concours-na polisy na gendarme zany dia efa miomana ihany koa satria izay zany dia manao an'ireo ihany koa raha vao vita zany ny NFA.
efa afaka hoe miditra zany amintsika mbola tsy miditra aloha fa miomana fotsiny aloha fa mbola tsy mandray anarana zay fa mampiomana ny olona satria be dibe ny dossier zay tokony karakanena fa avy eo ohatra ny copie ohatra ny casier judiciaire zany manko zao mila fotoana ny diplôme mila fotoana daholo zany reo anankitelo zany zao de tena tsy maintsy ilaina amin'ny fanadina-panjakana rehetra ny amaranantsika anazy ary afaka mafisinao ve hoe le fanomanana ataonareo am'izao fotoana ny faninanana atao amin'ny précaisse am'izao fotoana zao zany dia ny faradoboka amin'ny NFA zay niveau bac dia ny adjoint d'administration contrôleur des domaines contrôleur du travail ary niveau BPC dia ny assistant des domaines sy ny adjoint sy ny assistant d'administration reo zany dia miditra amin'ny 7 janvier ho avy zao zany hoe amin'ny latsinainy fidirana dia ray volana sy tapany hatramin'ny 22 février ny fampianarana ao amin'ny précaisse akady fotsy ankatrany anao vahita eto amin'ny sampana fampalalam-bahoaka amin'ny dialina ty sotra indrindra fa ny anoizantsika ny vaovao kosa indray dia tsy hitondra tombontsoa ho an'ny firenena malagasy ny famarotana ambongadany orinasa kromita malagasy amin'ny rosiana ho ireo mpiasa ny fitantanana gabraraka teo anivon'ity orinasa ity hatramin'ny taona 2024 na mampikirorosofahana izany raha ny fanazavana azo fezora valy taorina ny fitokoana ny mpiasan'ny Kroma ny andony 4 Desambra lasa teo. Androany nikasa metraka fitoriana teny amin'ny ivon'ny pôle anti-corruption izy ireo. Fitoriana izay tsy mbola tafapetraka noho ny tsy fampiny antota taratasy ilain'ny fitsarana. Antonany maro izao no efa nahareta ny voka-dratsy ateraky ny tsy fahaiza-mitantana eo anivon'ny orinasa Kromita malagasy 3 taona tsy aoriana vao mihetsika mahasamylaza ireo tsy fetezana rehetra ny mpiasa. Anton'izany ny famitahana azy ireo raha ny fanazavana. Hatramin'ny 2015 zany no nisy izao olana zao. Zay dia nisaromana foana le nafenina foana le zavatra natao zany. Mitrandraka be dia aveo rehefa amin'ny fotoana tsy afana mitrandraka ohatran'izao amin'ny fotoana ny orana zany dia mivarotra fotsiny atao. Dia ohatran'ny fitana tamin'izay zany le mpiasa misy doublement production, triplement production. Dia manantena mpiasa hoe isy prime mifanandrify amin'izay triplement de production zay. Nefa arakaraka ny amokarana no tsy isin'le vola, tsy hita mihitsy le vola aiza na aiza. Tsy mandrakara maradalana dia rehefa nivoaka io taratasy io zany le hoe fanalana mpiasa io zay vao taitra daholo hoe ay izao ny ambadiky le zavatra sarosaromana. Zay nahatonga an'le izao vao taitra tamin'le ny fitana zany ny mpiasa ny tena marina. Ankilany, tsy hitondra tombontsoa ny firenena ny famarotan'ny fanjakana ny orinasa Kromita malagasy amin'ny Rosiana hoy izy ireo. Ny tsy fahombiazana amin'ny fitantanana sy ny kitranao-trano ara-politika no nampikirosofany ity orinasa ity ka tonga amin'ny fikasana androka mpiasa ankehitriny. Antony ny fitoriana hapetraka ireo mpiasa. Zay mahataratra fa misy kolikoly avolenta ao ambadiky izao famarotana Kroma zao. Marina fa nisy DG teo aloha teto aminay izy ny tena naoviana tsy ho fahita mihitsy Kromita malagasy. Vidina Kroma sady ny réserve ao anatin'ny Kromita malagasy mbola tsy ho fahita vetivety zany raha momba ny Kromita malagasy fa fananina atao zany zao fampidirana ny Kroma anaty lavaka zao mafana mivarotra mora ny Kromita malagasy. Arakaraka ny fiara-miasa amin'io Rosiana io zany vao mainka mampiditra lavaka. Marina taona fa nanomboka tamin'ny 2015 io nampivarotana faty antoka ny Kromita malagasy. Prix de revient $110 ny taona. Dia zay ampamarotana $90. Dia arakaraka ny varotana zany no mampiditra an'ilay faty antoka foana. Efa teny midina avy any ambony zavatra tamin'ny andron'ny Rajaonarimampiana. Misy client mahazaka lafo be mihitsy amin'ilay vidina Kroma fa efa teny midina avy any amin'ny président de la République izy hoe tsy maintsy zao ny varotanareo ary tsy maintsy ao amin'ny client store ka ny varotan'ny Kromita malagasy. Mpiasa manodidina ny 200 amin'ireo 700 miasa ao amin'ny Kromita malagasy no raisina raha toa ka horoahana kosa ny sisa ambiny. Ito eritsejanona mandra-pamahany olana ny fitokonan'ireo mpiasan'ny Kromita malagasy izay efa nanomboka ny 4 Desambra lasa teo. Tompona ndraikitra fena mifaty antoka ity orinasa ity ny fitondrana HVM ho hiatrany ireo mpiasa. Anisan'ny tsy eken'ireo mpiasa ohatra Rajaivina ny fanendrenany filoha lefitry ny HVM Jaobarson Randrianarivony ho tale General lefitra. Amin'izao fotoana fohy ialan'ny HVM amin'ny fitondrana izao. Ny Kroma izay anisan'ny mampiditra vola vahiny betsaka eto amintsika saingy ny teren'ny mpitondra hanao varotra faty antoka. Ny vitombon'ny famokarana ankilany tsy niantraika tamin'ny fiainan'ny mpiasa.
fa mangina tsy toy ny mahazatra ny tsena teny Mahamasina tamin'ity androany ity noho ny toedrara politika misy eto amin'ny tany sy ny firenena sy ny tsy fampin'ny fahefan'ny vidin'ny olona mahatonga izany fanentena. Nena ny fitohanan'ny fiara teny amin'ny manodidina ny Mahamasina na dia andro tsena aza ny andro androany. Araka ny fanadihadiana natao tamin'ireo mpivarotra, vitsy ireo mpividy raha ampitahaina amin'ny ampanotany. Vitsy araka izany ireo entana lafo. Tovy samy hafa be mihitsy ny tsena lakamisy ny androany zao tena dia tsy fitsinitsena. Na ny olona mandalo ara zao vitsy kely tena vitsy na mivarotra ary malaina mivarotra zany hoe efa mahazatra ilay izy dia efa tia mivelomana dia tsy maintsy mandeha foana aloha raha mbola afaka mitady. Zao tamin'ity tena maina be vao vita amin'ny fety fa teo alohan'ny fety nisy kely fa vita ny fety dia tena mangina ny tsena. Ny tsena aloha tena tsisy ny tsena fa alamy vola tamin'ny fety daholo. Tsisy tsena mihitsy ny tsena zany tena tsisy. Zao lasa mandrafindrafitra vata fotsiny izay simba fotsiny zany zao natao tsisy vidiny. Fa tsy dia nisy tsena samy taraina daholo olona mitsify ny tsena. Misy koa tena hitako hoe mandehandeha fotsiny hoe mijerijery zava-misy. Noho ny toedrara politika misy eto an-toerana amin'izao ankatoky ny fiandrasana ny famoahana ofisialy ny voka-pifidianana no mampangina ny tsena. Manampitrotraka izany ny tsy fahampiana na ny tsy fisian'ny vola eo ampelantanan'ny ankamaroan'ny mponina izay mampangina ny tsena ho iatrany ny mpivarotra nanaovana fanadihadiana. Zalo mino hoe resaka korotana moa ny olona koa izany mbola tena sahirana tena mbola fahasahirana mihitsy amin'izao. Io ihany koa ny fiandrasana ny voka-pifidianana hoe mety lamina ve sa ikorotana mandritra ny fiandrasana n'inona ny andro valiny. Nahatonga ny tsena tamin'ity zany nasian'le fifidianana tamin'ity taona ity. Dia mbola tsy vita koa zany ny fifidianana dia efa tonga sady ny korotana. Mbola tsy hita hoe iza ny lany na iza ny tsy lany. Dia izay mahatonga an'ilay tsenanay amin'izao dia maina be mihitsy zany zao afaka mifety tsy misy vidiny entana. Toedrara eto amin'ny firenena ka mahatonga an'izany. Raha ny kamokamo ny olona mividy entana ny tsisy vola koa ny olona. Fa efa mividin'ny olona tsy maharaka intsony. Ratsy ho an'ny mpivarotra ity fiandohan'ny taona 2024 ity. Tsy mandeha ny tsena raha oharina tamin'ny taona 2024 lasa iny ho iatrany izy ireo. Tsapa araka izany fa misy fiantraikany amin'ny fidiram-bola sy ny fiainana andavanandro ny vahoaka malagasy, ny tsy fisian'ny politika mpampandrosoana matotra hatr'izay ka mahatonga azy ireo maniry filaminana sy fitoniana amin'izao fotoana izao, ahafana miroso marina amin'izay asa fampandrosoana izay. Lafo mavao hafa kosa indray dia rivo-doza miisa 3 no mety andalo eto Madagasikara amin'ity fotoanan'ny fahavaratra ety iverina ihany koa ny orana manomboka androany raha ny fanazavana azo. Michel Ranardzon. Amin'ireo rivo-doza miisa 4 andalo eto amin'ny ranomasimbe indiana amin'ny fotoanan'ny rivo-doza 2024 sy 2024 tsy ohatry ny 5 ireo rivo-doza andalo eto Madagasikara amin'ity fotoam-pahavaratra ity. Amin'ny ankapobeny raha ampitahaina tamin'ny herintaona tsy voana lavitra ihany koa ny apetsaky ny rotsakorana. Ny mahakasika ny rivo-doza antsika zany ao anatin'ny vanim-potoanan'ny rivo-doza tanteraka raha mbola faritantsika izy dia manomboka amin'ny volana novambra, 1er novambra hatramin'ny 30 avril. Fa hatreto aloha zany ny fiforonana rivo-doza dia mbola tsy misy ahina ato anatin'ity herinandro ity na ny herinandro manaraka. Araka izany ato anatin'ny herinandro aloha dia tsy misy ny fiforonana rivo-doza ahina. Etsy ankilany dia tafiditra tanteraka ao anatin'ny fotoam-pahavaratra ny eto Madagasikara, iverina ny orana ato anatin'ny herinandro. Ao anatin'ny fahavaratra tanteraka tokoa moa tsika amin'izao fotoana izao raha mahakasika ny toetry ny androntsika zany dia iverina indray ny rotsakorana oram-pahavaratra indrindra teo amin'ny faritry ny afovoan-tany. Dia ho an'ny anio zany izay oran'izay dia iverina fa itoy ho amin'ny rahampitso 5 6 hatrany amin'ny 6 any zany aloha dia mbola hisy olona foana ty amin'ny faritry ny afovoan-tany rehetra. Kasika ny inty izy teo ny maripana aloha zany dia mbola ao anatin'ny fahavaratra antsika dia manevokevoka be ny maripana izay iainantsika dia tsy dia hisy fiovana firy izay ato anatin'ny 3 andro ho avy aloha. Mandina ny 12 hatramin'ny 1.30 degré Celsius ny maripana, isaky ny hariva kosa no ho avy ny orana eto afovoan-tany. Fa eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia taorian'ny fandraisan'ny filoha breziliana vaovao ny andraikitra maha-filoha pirenena azy ny fahamarinana sy ny lafin'ny diplomasia ny dingana voalohan'ny gouvernement Bolsonaro. Fanadina. Le début d'un nouveau style. Taorian'ny fametrahana amin'ny fomba ofisialy amin'ny maha-filoha pirenena azy any Brezila ny Bolsonaro nanamafy ny tenany
tamin'ny fananganana ny gouvernementa vaovao fa iady amin'ny kolikoly ny tsy fanarahan-dalàna ny ady amin'ny elokabevava sy ny maro hafa. Ity gouvernementa vaovao ity izay ahitana ministra romboropolo mandrafitra azy. 7 amin'ireo miaramila efa nisorotondrona avokoa. Roa kosa vehivavy fotsy fihodirana. Nanamafy ny filoha Jair Bolsonaro nadritra ny fotoana nidirany tao amin'ny bureau ny ministry ny fiarovana vaovao ny famantarana ny mahazava-dehibe ny antoko ny raharaha mialamila ary ny vahoaka rehetra no lehibe maro anisa sy masy mandeha eto amin'ny tany sy ny firenena ny ambaratonga pahefana ny fanajana ny filaminana sy ny fampandrosoana raha nambara ny filoham-pirenena nanonona ny vola ao Brésil. Zava-tsarotra ho an'ny gouvernementa Jair Bolsonaro ny fanariana ny lafinareo toe-karena ny fanavaozana ny fisondronono tsy miankana ny ady amin'ny elokabevava sy ny kolikoly izay isany nambotry ny firenena breziliana. Ty izay mamarina vaovao tamin'ity alina ity saorana ianao nanaraka izany saorana ihany koa ireo any amin'ny faritra ireo manaraka ny vaovao ny KOL TV amin'ny alalan'ny DSTV Antsirano sy TNTV Fianaratsoa. Soava tsara daholo tompoko. Blue Line TV safidy tsara indrindra nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. Labelcom narahinao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny Labelcom, la référence en impression numérique. La référence en impression numérique. Batimax vous propose sa gamme de luminaires rustiques en suspension avec applique pour tous les modèles à 70% de remise. Offre valable jusqu'à épuisement du stock. Alors, n'attendez pas. Batimax, la qualité au meilleur prix. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. La 4G Batelma vous a présenté Ny vaovao. Pour votre sécurité et votre confort, de nouveaux services, de nouvelles couleurs, de nouvelles... Narahinao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny Jovena, source d'énergie. Narahinao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny VTI, prêt à vous servir. Narahinao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny Lavage Keri, ho finaritra ny tontolo andronao. Lasso! XXL. Nanolotra ho anao teo ny vaovao. Mampatanjaka vokarin'ny orinasa Star.